Hivavaka ho an'ireo olona izay mandalo ato izahay. Andriamanitra no namela anao hahita ity video ity. Fantany fa mandalo zavatra ianao, ady, vesatra. Ary te hiasa aminao Izy izao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy ô, mivavaka ho an'io olona io aho izay mijery ity vavaka ity. Fantatrao tsara izay zavatra atrehany na tsy milaza izany aza izy. Hitanao ny fanaintainany na tsy mahita fiovana aza izy, ianao miasa mangina hahatsara azy. Izay zavatra ratsy ataon'ny fahavalo hovay voninahitra. Ampiasao ny fanaintainana mba hanamafy azy. Ampiasao ny fitsapana mba hanandratanao azy. Omeo finoana izy mba hahafahany manohy ary faharetana mba hahafahany miandry ny fotoananao tsara. Omeo hery izy mba hahafahany mandroso ary hery hahatonga azy tsy ho kivy. Jesosy ô, poteho ny laingan'ny fahavalo ao amin'ny sainy ary soloy fahamarinana izany. Ianao no milaza fa tsy nomenao fanahy osa izahay fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Mino aho fa mikasika an'io olona io ianao amin'izao segondra izao, amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amen. Raha voakasika tao anaty vavaka ianao, soraty eo amin'ny commentaire hoe mandresy ny ady aho. Ary raha sitrakao an dia zarao amin'ny olona mila fampaherezana. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao an hi-s'abonne amin'ny pejy an satria isan-kerinandro izay dia mamoaka vidéo tahaka izao an. Dia manome fotoana antsika amin'ny heriny anio toy izao indray an. Apetraho eo am-pelatanan'Andriamanitra ny zavatra rehetra fa Izy mifehy izany. Tahiana mihoatra tompoko.